raha ivavaka asika rehetra toko. Andriamanitra tomporainy an-danitra eo misaotra midera mankalaza manome voninahitra anao zay fa nanaiky hidiny ety ambony tany ho faty isy olo anay ary hitsangana amin'ny maty koa ho famelomana anay ary ho fandevonana ny aretinay sy ny adinay ny olona maro samihafa amin'ny fiainanay. Vahaolana feno sy tanteraka izany Jesosy. Amin'ny alalan'izao teninao zao dia ampianaro zahay ahafantatra ny asaribidiny zany famonjena vitanao zany ka hiaina izany amin'ny fiainanay manontolo ary hiaina ny fahafenoany sy ny fahatanterahany zany raha ao an-danitra ratrizay. Sotra Jesosy eo. Amen. Ten'Andriamanitra anjaratsika amin'izao lahady faefatra amby roapolo manaraka ny trinité zao dia ny Matitoko fahasivy ny andiny valo ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny faha enina amby roapolo. Matitoko fahasivy ny andiny valo ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny faha enina amby roapolo. Rehefa hita dia toy izao faky miteny amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mbola nilaza izany tamin'izy dia indro ny mpanapaka anankiray dia nankohoka teo anatrehany ka nanao hoe maty ankehitriny zanako vavy fa andeha re mametraha ny tananao aminy dia ho velona izy. Dia nitsangana nanaraka azy Jesosy mba amin'ny mpianany ary indro nisy vehivavy anankiray zay efa narary 12 taona anankeo ivony ka nanendriny somotra ambiavindambany fa hoy izy anakapony na dia ny lambany ihany aza no voatendriko dia ho sitranao. Ary Jesosy nihodina ka nahita azy dia nanao hoe matokery zanako vavy ny finoanao no efa nahasitrana anao. Dia nisitrana ilay vehivavy tamin'izay ore zay. Ary Jesosy no niditra tao an-tranon'ilay mpanapaka ka nahita ny mpitsoka sodina sy ny vahoaka ny tabataba dia nanao hoe mivoa fa tsy maty raravavy fa matory. Dia no nihome azy fatratra ny olona ary nefa navoaka ny olona dia niditra Jesosy ka nandray ny tanana raravavy dia nitsangana izy ary nilazany izany dia niely tamin'izany tany rehetra izany. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny tenina ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ao aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Jesosy manasitrana sy Jesosy manangana amin'ny maty, io no ten'Andriamanitra zay omena antsika hiaina antsika amin'ity andro alahady ity. Tena nandray zany fisanganana amin'ny maty zany ve ianao tamina kristiana io ny fanontaniana mipetraka. Nandray fanasitranana tokoa ve avy amin'io Jesosy io raha izany ny lohateny roa lehibe sy matanjaka ary azo lazaina hoe iorenany ny mission Jesosy. Zany hoe antony na fikenreniny Jesosy amin'atongavany na ny mission Jesosy tamin'atongavany tety antany dia tena isan'ny lehibe indrindra ny fananganana ny maty sy ny fiainana mandrakizay ary ny fanasitranana koa. Fananganana ny maty, raha izay programa fananganana ny maty zay no mission Jesosy tety antany dia mazava tokoa ny voalazany Jaona 3 ny andinin'ny faha 11. Zay haisika tsara loatra fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao no meny ny zanan'ilay tokana mba sy ho very rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Zany hoe ny mission ny antondiany Jesosy tety antany dia tokana rafitinina dia ny anome fiainana mandrakizay ny mpanota maty noho ny fahotany, ny mpanota very, ny mpanota marary. Dia isika rehetrarehetra zany, ny olombelona rehetrarehetra izany. Zay le hoe izao tontolo izao dia nambarana ny olona rehetra izay mpanota taranaka Adama zay nandovaota dia tanteraka amin'izany taranaka rehetra zany ny Romanina 9:7 zay haitsika loatra fahafatesana mitambin'ny ota fa fiainana mandrakizay kosa no fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Ka izay fahafatesana zay dia miseho amin'ny endrika roa amin'ny fiainan'ny olombelona. Ny endrika voalohany dia ny fisarahana amin'Andriamanitra fiainana, ny tsy fananana an'ilay Andriamanitra fiainana ao anaty, ny tsy fananana an'ilay Jesosy fiainana dia midika hoe fahafatesana zany. Ka ny jentilisa dia ao anatin'izay ny olona tsy mibebaka dia ao anatin'izay hoe maty ara-panahy izy.
satria tafasaraka amin'Andriamanitra fiainana. Misy koa nefa ny fahafatesany vatana zay ilazana indrindra hoe tapitra ny fotoana iainana tyty an-tany, ary io lazain'i Jesosy hoe tsy maty raha zazavavy fa matory eto. Tsy faran'ny fiainana io fa matory no ilazan'i Jesosy azy. Amin'ny fomba fijery hafa koa dia io ny vavahady idirana na ho any amin'ny elo na ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ary eo amin'ny nitra farany io dia tena sarobidy zany. Ny mpandinika ny soratra masina maro sy ny mpandinika ny teolojia maro dia mahita fa eo indrindra ny tokony mila fampaherezana ny olona anankiray. Na zentilisa azy izy eo amin'io minitra farany io dia azo iadina mihitsy izy hoe mibeba mino an Jesosy fa vozeny anao na dia amin'ny ora farany azy. Ary no nefa kristianina koa moa dia mimpaherezana hibebaka izy hitodika amin'i Jesosy amin'izany segonda sy minitra farany zany. Zany no mahatonga ny olona hiansy pastora na hiansy mompera na hiansy mpitandrina na hiansy mpiandry rehefa sarotra ny ady. Ny minitra farany dia mahavovonjy na ny segonda farany raha tena mibebaka amin'ny fomarina tokoa ianao. Tahaka ny lehilahy teo kavanan'i Jesosy, jiolahy izy azo voasambotra no ny asan'ny jiolahy nombona ny anaraka tamin'i Jesosy, fa teo amin'ny azo izaliny, teo amin'ny ora farany izy, teo amin'ny minitra farany izy dia nahasiaro fampanota sy mendrika ka nilaza tamin'i Jesosy hoe Jesosy eo mba sarovy aho rehefa tonga amin'ny fanjakanao ianao. Ahoana ny navalin'i Jesosy azy? Anio no iaonanao amiko amin'ny paradisa. Zany hoe ny nataonao rehetra rehefa mibebaka maro ianao dia voafafa ka tonga olona velona sy vaovao ianao. Ny olana ho an'ny kristianina sy ho an'ny zentilisa koa aza indraindray dia ny hoe amin'ny minitra farany avo mibebaka satria ay na dia ny segonda farany aza dia mbola azo ibebana kay dia araroty ary ty fiainana ty fa foy ny fiainana hoy izy ny mpandinika maro ny fahatanorana sy ny fialamboly hoe araroty dia ny mbola tanora fa foy ny andro avy eo mibebaka. Kanefa misy olona lazaiko anao fa ao anatin'ny toromaso izy no maty sy tafafohitsony amin'ny maraina, ao anatin'ny fitondrana fiara no midona sisy taona ibebahana, ao ny voany AVC eny ampipetrahana naiza nazy tonga dia tapaka lana tsy misy azonao eritreretana sy hoe miany kely aho rehefa avy eo ibebaka. Ary io no ampitandremana antsika ry havana. Ny soratra masina dia zao ny teniny sy ny fampianarany hoe mampianara anay hanisan'ny andronay mba hanananay fonay. Anio izay ny lazainy apokalypsy, anio aza manamafy ny fonao, aza miandry ampiso fa ny ampiso tsy fantatrao sao dia androany, sao ity no toroteny farany anasananao hoy ny hirantsika ingane hazo tombonandro anefa itsika rehetrarehetra hibebana ary tsy hibebana ihany fa hitoriana ny filazantsara. Misy ray aman-dreny anankiray zay nahita tsara fa ity Jesosy ity dia tena mahay manangana ny maty, mpanapaka ny lazana azy hoe tsy voalaza ny anarany. Ny ankohoka teo an-tongotra Jesosy izy, maty ankehitriny ny zanako vavy, vonjeo aho sitrano amesaho tanana izy dia ho sitrana ho velona. Tsy ny salasala Jesosy, tsy ny salasala Jesosy. Ary rehefa tsy ny salasala Jesosy dia niditra tao amin'ny trano misy ilay faty, nandray ny tanany zazavavy dia nitsangana ka velona. Inona no lesona zay azo raisina ary sarobidy izay nataon'ity mpanapaka ity dia ny fiantorana eo an-tongotra Jesosy mba handray fiainana izay nambarana indrindra ny tena fibebana marina tsy metsara velatsy, satria ny mibebaka ihany no mahazo fahavelomana. Hoy ny Ezekela 7:12-13 sy sitrako ny afasetsan'izay maty hoy Jehovah koa mibeba ianareo mba ho velona. Tena izany sy bebana ray ny zazavavy ity dia tsy ny tantara zavatra maro hoe ohatr'izao nge ny aretiny, ohatr'izao nge ny nahatonga an'io, fa tsotra ny ankohoka eo tongotra Jesosy vonjeo ny zanako, velomo ny zanako fa maty. Ianao koa aza be resaka rehefa mahatsiaro fa misy aretina mikika ao anaty ao, tsy voatery aretina rabatana tahaka ny an'ity vehivavy ity, fa misy aretina mpahotana ao zay mamory sy mahafaty ny fanahy.
de amy fiainanao andavanandro zany tokana vahaolana raha teo afaka am'izany ianao miankoky eo toko Jesosy manambara ny fibebana sy ny fanetrentena ary ny fahatokena feno fa hay Jesosy ny manangana ny maty. No mampalahelo nefa de zao tsy foy ny hiala zavatra mahafaty, tsy foy ny maro ny hiala ny fahafatesana de ny fahotany zany satria no mitondra ho am'izany fahafatesana zany hany ka besaka ny toa velona toa kristiana nefa hoy ny soratra masina manana anaranao velona kanjo maty ihany. Mety tsy ianao zany, mety olokafo zany kanefa raha hitanao misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainanao miova fa fahafatesana izany, fahafatesana izany. Volaza tamin'ny filazantsara teo fa hoe zao sitrapon'Andriamanitra dia zay any azahoany zay rehetra mijery ny zanaka fiainana mandrak'izay. Mahafinaritra ny ilazany Jaona toko 1:20 izany. Hoy Jesosy, zaho no fananganana ny maty sy ny fiainana, zay mino ahy na de maty aza dia ho velona indray. Aza rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty. Raha tonga androany Jesosy, androany ny andro farany, ka mino aho de tsy hanandrana fahafatesana fa tonga de hiakatra velona any an-danitra. Fa nisy ihany tokoa niakatra velona any an-danitra tahaka ny Elia mpaminany. Kanefa tsy fantatra zany andro zany naoviana ny anjaratsika de ny miambina raha tonga androany tapitra androany ampitoriana teny eto ny androko de tena hahitan'i Jesosy ve asa ho very amin'ny elo sanatriany vava. Ary io no ampieritreritra antsika ka hibebahantsika tokoa amin'ny fiainana manontolo. Ny ome ny olona raha vao niteny Jesosy tsy maty raha zavava matory, inona ny dikany ome zany? Ny tsy fahalalana an Jesosy aloha. Raha izay ny heriny Jesosy tsy fantany fa ity Jesosy ity de mahay manangana ny maty izy. Ary zany koa matetika na de kristiana raha tsy mahalala tsara ny heriny ity Jesosy ity amin'ny fiainany manontolo ka de toa zay takatry ny sainy, zay takatry ny volany, zay takatry ny siansa io ihany no entiny ambavaka, fa rehefa impossible dia heveriny fa tsy azon'Andriamanitra atao koa zany. Tsy visy amin'ny kristiana no manao an'izany. Nefa eo am'izany tsy misy hevitra izany, zay ny atao hoe faty mantsy. Tapitra hatreo, tsy misy hevitra intsony. Raha ny fiainana mahazatra ansika. Kanefa eo indrindra no mampiseho ilay tanan'Andriamanitra velona de Kristy nandray ny tanan'razavavy. Nandray azy ka dia namelona azy. Eto ry havana de misy image n'ilay tanan' Jesosy fenolatra ny fitiavana mandray ny tanan'ny mpanota efa maty ny fahotana. Ary zany tanany zany tanan'ny famindram-po izany, tanan'ny fitiavana zany natao hoe tanam-pitiavana ary tanana maherin'Andriamanitra manangana ny maty rehetra. Ianao raha mety ianao de atsoroko ny tananao, mbola tsy maty tanteraka ianao fa tsy fantatra natorana na efa tena maty koa aza de mbola hain Jesosy no hanangana anao, hanangana ny tokantranonao, hanangana ny taranak'arivo mandimby rehetra, satria zany ny an'ity lehilahy mpanapaka ity nitondra ny ankonany sy ny taranany tena iaina miaraka amin'ny Kristy Jesosy, handray ny fiainana miaraka amin'ny Jesosy. Mba naniry zany ve ianao tamin'ny fiainanao, ao amin'ny tokantranonao, hoe zaho sy ny ankonako sy ny taranako Jesosy. Sy ilay zazavavy ihany no maty, mety ilay mpanapaka koa mba mety misy fahafatesana ara-panahy koa tao amin'ny tsy finoana taloha, kanefa rehefa niaona tamin'i Jesosy velona ny ankonana, velona ny tokantrano, velona hatramin'ny zaza sy ny ray aman-dreny ihany. Ary eto de sarobidy ny fitaizana ny zaza sy ny fitondrana ny zaza ho eo amin'i Jesosy. Zany no voambolana eto zay mazava tsara nitondra ny zanany vavy ilay mpanapaka hoento ny ankonanao, handray ny fiainana sy fahavelomana ao amin'i Jesosy. Ary taorian'izany dia nisy koa vehivavy na raha rehefa 20 taona de hoy ity vehivavy ity, na de nisombotra ny viavin-dambany ihany aza ny voakasoko ny an'i Jesosy io de sitrana finoana matanjaka zany. Tsy ny lamban'i Jesosy ny mahasitrana.
misy mantsy fiangonana rahavavy zay mieritreritra fa ambiambona lamba, ambiambona hazo, ambiambona rano, tapatapaky ny zaosy tapatapaky na tolapaty, de mahavelona ka nanana fiainana. Sy misara fiangonana an'izaniza, samy manana ny finoana, fa saingy zao ny teniny zay mazava lazailazany Jesosy, raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo, fa zay raha ny lamba no mahafaka anareo de ho afaka tokoa ianareo, na ny hazo no mahafaka anareo de ho afaka tokoa ianareo, na ny rano no mahafaka anareo, tsia raha ny zanaka no mahafaka anareo de ho afaka tokoa ianareo, ny ranonay zanak'Andriamanitra irery any. Sy zany mba nambarany Isaia 3:10 mety dia kapoka taminy no nanasitranana antsika, ny rano Jesosy zay nivoaka Volgota, zany no famelan-keloka ho an'ny mpanota, zany no fiainana ho an'ny mpanota, ka dia raiso izany, tena raiso zany fa ho sambatra ianao. Tahaka an'ity vehivavy ity, tsy ny salasala fa na de kely aza ny voakasokony amin'i Jesosy. Amin'izao fotoan'izao tsy lamban'i Jesosy no asainao kasinao, mbola ivelany zany, fa Jesosy misy no miditra ao anatiny fiainanao. Jesosy no velona atao anaty koa io ny apôstôly Paoly, toy izany koa no angatahanao mba hahatonga an' Jesosy eto aza ny sombotra ambiambin-damba mahasitrany, fa ny anao ny teny sikasana zay fa nomeny tompo anao hoe raha mino azy ianao de Jesosy misy no toetra ao anatinao. Volazy zany amin'ny Jaona 7:17 hoe raha mino ny teniko ianareo, mitandra ny teniko, tia ianareo de zaho sy ny ray no honina ao anatinareo. Ary tsy am'izany ihany, raha resaka ankonana nanresahana eto no entina nanatona an' Jesosy nandray fanasitranana, de zao no voalaza ny Apokalipsy hoe indro efa mitsangana eo am-baravarana hoy Jesosy ka mandondona, raha misy mihain'ny feoko ka mamono varavarana dia hiditra ao aminy aho, hiantrano amin'ny tokantranonao sy ankonanao izy, hiara-misakafo aminy aho hoy Jesosy. Efa mba nieritreritra venao fa niara latabatra tamin'ny tokantranonao tao Jesosy, efa mba nisy ve nieritreretanao hoe Jesosy miara-misakafo aminay, miaraka am'ty tokantranoko ity. Asa samy mandinika ny tokantrano ny tsiraray avy hoe tahaka an'ity mpanapaka mitondra ny zanany mandray fiainanao amin'i Jesosy ve ka ny ankonana ray manontolo ny tena vela ararak' Jesosy. Sa tahaka an'ity tantara anankiray zay nisy tany a Madagasikara, nisy mpanompon'Andriamanitra nanana fanomezam-pahasoavana fa ery amin'ny trottoir no nahitana an' Jesosy, de io ity mpanompo vavin'Andriamanitra zay manana fanomezam-pahasoavana amin'ny resaka aminy, maninona ianao Jesosy mety amin'ny trottoir no mitsangana. Tao Antananarivo no seho ny tantara, tsy misy tokantrano mandray ahy ka de ety amin'ny trottoir ety aho. Sary ihany zany aray havana, sary ihany zany, fampieritseretany zany hoe nahoana ny tokantrano tsy mandray an' Jesosy. Sa mivavaka amin'olotra, mivavaka amin'ny fiesika, fa ny fiainana lavitra an' Jesosy. Ary zany nampalahelo an' Jesosy tamin'ny Jiosy izay iray firenena taminy, hoy izy ity firenena ity manazay amin'ny molony fa ny fony kosa lavitrahy, ianao aoka andinika am'izany teny zany, izao aoka andinika hoe tena miara-miaina am' Jesosy ve aho, sa ny foko ivelany Jesosy, tsy misy Jesosy, ny vavako de tena ainona Jesosy rehefa mivavaka sy rehefa miteny, fa ny fiainako lavitra azy sanatria zany. De hoy Jesosy tam'ilay vehivavy, matoky anaka, ny finoanao no efa nahasitrana anao, finoana mahasitrana. Inona moa ny finoana mahasitrana? Tokana ny orenany zany de Jesosy sy ny ranjany lasa ny tao Golgota ihany. Raha miorina am'izany ny finoana hoe Jesosy eo de kapoka taminao nanasana anahy, ianao fa maty noho ny aretiko sy ny fahotako, rehefa manana anao de sitrana. Lazaiko aminao fa izany no finoana mahasitrana sy finoana mahavelona. Araza matahotra, angatao ny fanahy masina fa omen'ny tompo anao zany, ka ho sitrana amin'ny aretina samihafa, na areti-pahotany zany, na aretina arabatana zany, eny ny fahafatesana, arabatana sy fahafatesana manak'izay dia ho afaka, satria raha ny zanaka no mahafaka antsika de Jesosy zany, de tena ho afaka tanterakitsika ary matoky azy, tsy avy saranao izy, na nameloka anao
fa fotoana zay ianarantsika nataonyity mpanapaka ity miankoka teo atoko Jesosy izy manambarany fibebahany sy ny fanetretenany ary ny fahatokeny an Jesosy tahaka nyity vehivavy ity zay na de ny lamban Jesosy aza no voakasiny araka ny tao am-pony de ho sitrana izy fahatokena miorona na finoana miorona amin'ny rano Jesosy nalasa ny tao Golgota mahasitrana izany manangana amin'ny maty zany manome fiainana mandrakizay zany ny aretina de anambarana ny problema samihafa amin'ny fiainanao tsy aretina araka ny nofiany fa na inona olana amin'ny fiainanao zay heverinao fa olana de zao raha Jesosy mitondranao azy tahaka n'ilay mpanapaka teo tahaka n'ilay vehivavy na rary 20 taona teo de ho sitrana sy ho velona ianao tsy anao ihany fa hatramin'ny ankohonanao ny taranakarivo mandeha aminao rehetra de andray zany fiainana sy fahavelomana ao amin'ny Kristy Jesosy zany de ao an'Andriamanitra irerere idera ny laza ny voninahitra zay efa azy hatramin'ny taloha indrindra ary azy ho mandrakizay hivavaka isika Andriamanitra tsara ianao Jesosy ny ranao zay nalasaka ao tokoa no anadiovanao ny mpanota zay mahay miankoka amin'ny fomba manontolo tahaka ity mpanapaka ity sy matoko fahasitranana vokatra ny ranao zay nalasaka ao tao Golgota ka de tsy ny aretina iara-batana ihany na ara-nofo ihany na ny fahafatesana iara-nofo ihany no ho velona sy ho afaka tanteraka fa tena ny fiainanay sy ny taranakarivo mandimbonay rehetra dia tena ampy ny fahavelomana de ny fisangananay amin'ny maty eto an-tany sy ho mandrakizay ny vahaolana omenao anay na ara-tena na ara-tsaina na ara-panahy vita natao Golgota avokoa zany tamin'ny ranao zay nalasaka ao sasao sy diovony ranao masiny zay Jesosy mba hatoky anao feno amin'ny andronay rehetra amin'ny anaran'i Jesosy avy a Nazareta no angatana izany vavaka izany amen raiso ny fitahiana ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy ankizy tomposika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fimbonana amin'ny fanahy masina hatramin'izao ka mandrakizay amen